Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady 11 febroary amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 12 febroary taona 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana mahakasika ny any an-dranomasina, na izany na tsy izany aza dia entanina hatrany ireo mpiandriaka mba ho mailo satria mety hanonja be na hahery ny ranomasina rehefa ao anaty oram-baratra. Andrivotra mety arahana tafiotra koa indraindray rehefa ao anatin'izay oram-baratra izay. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonjana ny onjaben'ny ranomasina, haavon'ny onja iray hatramin'ny iray metatra sasany. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hihelina ho avy atsimo ny alina ka manodidina eo amin'ny 9 kilometatra isan'ora. Dimy mpanonjana ny onjaben'ny ranomasina, avy ny onja iray hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjaben'ny ranomasina, avy ny onja 2 metatra. Hisy alon-drano avy atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, avy ny onja manodidina ny 1 metatra sasany hatramin'ny 2 metatra sasany. Hisy alon-drano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Mety hisy tandrifin-drahona hiserana any avaratr'i Toliara. Ho maina ny any an-kafa. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonjana an'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja manodidina ny 1 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Anorana tandrifin-drahona mahalana any atsimon'i Morondava, andrahona vitsy ny any an-kafa. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonona dimy mpanonja ny ranomasina, avy ny onja 4.4 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana ny maraina ka manodidina eo amin'ny 9 kilometatra isan'ora. Ho tonona dimy mpanonja ny ranomasina, an'onja be indraindray, avo ny onja 4.4 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1 metatra sasany hatramin'ny 2 metatra rehefa ao anaty oram-baratra. Ny hamaranana azy, eo Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. An'oram-baratra, ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka manodidina eo amin'ny 9 kilometatra isan'ora. Ho tonona dimy mpanonja ny ranomasina, an'onja be indraindray. Haavo ny onja 4.3 hatramin'ny 4.8 metatra. Hahatratra 1 metatra sasany hatramin'ny 2 metatra rehefa ao anaty oram-baratra.